Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy fahatelon'ny volana marsa amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny talata fahefatra ny volana marsa amin'ny enina ora maraina. Mbola mafy hatrany alin-drano any tapany atsimon'i Madagasikara mandritry ny 24 ora ho avy, izany hoe hatrany amin'ny talata maraina any ho any. Eo anelanelan'i Toliara ka hatrany Taolagnaro no mety hisy an'izay. Ny haavon'ny onjan-dranomasina dia mety mbola mahatratra hatrany amin'ny 3,5 metatra izay mety ho tonga 4 metatra ny manakaiky an'ny tanjona Vohimena. Manoloana izany dia mbola tsy azo atao ny miandriaka amin'iny morontsiraka iny izany hatrany amin'ny talata maraina any ho any ary araho hatrany ihany koa ny toromarika izay omen'ny manam-pahefana isan-tokony, eo ihany koa ny vaovao izay mivoaka avy eto amin'ny sampan-draharaha famantaran'ny toetry ny andro manambara ny fisian'izay alon-drano izay. Izay ny mahakasika an'iny fa toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina ary ny avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, Andrahona vitsy ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina ary ny avy ny onja 1 metatra hatratra 1,5 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Manoro hatrany Taolagnaro, anorana malefaka ary ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe ny ranomasina ary ny avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena ny orana matevina amin'ny fiandohan'ny fe-potoana, ho maina kosa ny andro any amin'ny faran'ny fe-potoana, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 45 ka hatramin'ny 55 kilaometatra isan'ora fa hihena miandalana izany manomboka ny atoandro ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 3,5 ka hatramin'ny 4 metatra. Hisy alin-drano aterak'ilay rivodoza Onde. Morontsiraka andrefana kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, mety hisy orana tandrifin-drahona vitsy ary ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ny haavon'ny onja kosa indray dia 2 metatra hahatratra 2,5 metatra hatramin'ny 3 metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, mety hisy tandrifindrahona vitsy ary ho avy avaratra andrefana na avaratra ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Andrahona Antsitokotoko ary ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny-mpanonja ny ranomasina ny haavon'ny onja, 4,2 ka hatramin'ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Voabaomby, mety hisy orana tandrifindrahona vitsy ary ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany any amin'ny Faran'ny fe-potoana ka ho 18 kilaometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny-mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja hanodidina ny 4,2 ka hatramin'ny 4,5 metatra.